Ya, nivoaka moa izany iny ny fanapahan-kevitra noraisin'ny hcc momba an'ilay requête napetraky ny Sénat izany, izay nisiniavin'ny tenako. Misaotra ny hcc, kanefa betsaka ny fanontaniana mipetraka amin'izao fotoana izao raha tena mamaky tsara ny décision izay noraisiny, satria misavorovoro ny rehetra amin'ny fanapahan-kevitra. Antony roa lehibe fotsiny aloha androany no tenenina, hoe rehefa inona moa izany no tsy maintsy tanterahana tsy misy fepetra ambony hafa ny décision avoakan'ny HCC. Satria fantatsika fa tamin'ny 13 février izy dia namoaka momba ny ratification, tsy nanavaka n'inon'inona izy fa nilaza hoe tsy maintsy alefa ratification. Amin'izao fotoana izao nefa dia zarazaraina inona ny antony, inona ny fanazavana an'izay fizarazarana an'ireo ordonnance izay noraisina. Ny faharoa lehibe koa ny tena manahirana mihaino azy dia ny filazana izany ao hoe tsy tsy voatery ny arahana ny ataoko hoe ny fe-potoana. tsy azo ivalozana izay nametrahana ny tsy maintsy anaovana ratification ireny satria tamin'ny volana desambra 2019 izany no tokony napetraka izy ireny. Izany ve midika fa rehefa inona no azo atao an'izany ny décision ny HCC? Izay ilay lazaiko hoe misavorovoro ny olona satria tsy mifanipaka be ny décision raisin'ny HCC, tsy ny raisin'ny Sénat na ny présidence izany na ny inona fa ny HCC ihany no mandray azy. Mandray izy 13 février. volana février tamin'ny herintaona, dia mandray indray izany izy izao volana février 2020, dia ohatran'ny toa mifanipaka mihitsy ka mampanontany tena izao fotoana izao. Izay no ialako tsiny amin'ireo namako sénateur sy indrindra indrindra isika izay miheno satria maha olom-pirenena, eny eo no mampahalehibe ny Sénat nefa mampaha olom-pirenena no mampametraka fanontaniana amin'izao fotoana izao satria ny Fanapahan-kevitra toy izany no mampisavorovoro ny vahoaka. Mety manakorontana ny firenentsika ary efa nanakorontana ny firenentsika izany. Ka mampametraka fanontaniana amin'izao fotoana izao hoe rehefa inona izany no tsy azo valozana io? Rehefa inona ny azo dikaina ilay article 120 ao amin'ny constitution antsika izay milaza fa tsy maintsy tanterahana ny fanapahan-kevitra izay ndrain'ny HCC? Izany dia fanontaniana mipetraka daholo ankehitriny eo anoloan'ny fanapahan-kevitra izay navoakan'ny HCC. ka mbola anehoana hevitra aoriana kelin'izao satria vao izao moa no hita izany ilay izy dia mampametraka izay fanontaniana izay ary mahatonga ny olona hiverina lavidavitra kokoa tamin'ireo fepetra maro izay noraisin'ny HCC io nandritra izay ataoko hoe herintaona na 2 taona izay raha hiverina tamin'ny 2018 ianao na fe-potoana na ny votoantin'ilay fanapahan-kevitra dia natao mihitsy tsy dia hoe akory Tsy nanontany tena ny olona tamin'izany fa dia hoe fanapahan-kevitra io an, tsy azo ivalozana io. Ka rehefa inona izy izany an no atao an'izay an, rehefa inona izy an ny azo iverenana hoe zaraina io an, le fe-potoana napetraka tsy dia iny no tena zava-dehibe fa azo apetraka amin'ny fotoana manaraka iny an, dia rehefa inona izany ny azo alamina ohatr'izay an, rehefa inn, rehefa iza no afaka mampandamina ohatr'izay an, fa izy izany dia tsy azo ivalozana ny. Hitantsika fa fanontaniana lehibe izany an, eo amin'ilay fanjakana tan-dalàna tiantsika hiara-petraka io, ary ny olona voalohany tokony hiaro an'izany dia io HCC io, tsy ny Sénat, tsy izay amin'ny ry zareo amin'ny exécutif, fa arahan'io HCC io maso daholo ny rehetrarehetra mba hijanona anaty lalàna izay. Kanefa mampametraka fanontaniana ankehitriny hoe le HCC ve izany mijanona ao anatin'io fiarovana an'io lalàmpanorenana io. Izay ny fanontaniana amin'izao fotoana izao ary mino aho fa betsaka na ny isika Malagasy mpanara-baovao, isy ireo communauté internationale izay nilaza foana hoe tokony mijanona ao anatin'ny cadre légal, tokony tsy hanao interprétation large ny ny texte fa interprétation stricte foana no atao kanefa izao fotoana izao dia hita fa toa misy marina ihany lazain'ny olona hoe toa manaraka am-bokony fotsiny. Fanontaniana apetraka izany amin'izao fotoana izao an, mila valiny izany satria firenena iaraha-manana io, tsy tokony viraviraina ohatr'izao ny firenentsika fa ndao tsika hijanona ho tan-dalàna ny firenentsika ka mino sy manantena ny tenako fa hameno fanazavana bebe kokoa izay nandray fanapahan-kevitra amin'izao fotoana izao satria savorovoro ny firenena ka. Tsy tombotsoako izany, tsy tombotsoanao, tsy ho tombotsoa Malagasy. Izany niarovana nanomboka tamin'ny 2018, tamin'ny 2013 aho dia efa narovana izany. Mba tsy hiverina amintsika intsony ny krizy. Aza adinontsika fa fanapahan-kevitra toy izany hoy aho no nahatonga ny fisavorovoroana, nahatonga faty olona, nahatonga fandravana teo amin'ny firenentsika, tsy ta hiaina an'izany intsony tsika ka samy ho tompon'andraikitra eto amin'ity firenena ity, ka izany no ilazana amin'izao fotoana izao hoe mba mila fanazavana matotra amin'ireo izay nanapa-kevitra mba afahan'ny olona rehetra rehetra mipetraka ao ambanin'izay lalàna izay. Misaotra tompoko.